Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous présente Viva Événement. Mahery 5 minitra ny amin'ny fito miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Viva Événement asiantsika iaraka aminay hatramin'ny farany omaly isan'ireo teboka nambarany FFKM ny amin'ny fangatahana sy ny hevitry ny ekipan'ny filohan'ny Repoblika mahakasika ny fampihavanam-pirenena ny ekipan'ny filohan'ny Repoblika izay nilaza fa tsy hanao ny fiekekeloka afa kosa iroso amin'ny fitsinjaram-pahefana tena izy ho marika izay fampihavanam-pirenena izay tena vonona ny iroso amin'izay fampihavanam-pirenena izay venefa ny fitondrana Rajao Narmampianina ranozava-misy anatin'ny volavolan-dalàna efeny teti-bola-panjakana amin'ny taona 2020 sy 2020 tsy anana fa tsy 5 isanjato ireo vondrom-bahoaka hitsinjara-pahefana tovy-rakotondravony Anjara Randriantsoa. Misa efajato amin'izao ny fangatahana ho komuna voarain'ny ministeran'ny Atitany. Vola tsy toko tsy foroana no ilaina metrahana ny iray amin'ireo. Anana ny vola ampandehanana ireo ve ny fanjakana malagasy. Toa tsy mino izany ireo solombavambahoaka. Ho sarotra ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy eto Madagasikara. Zany ny teti-bola ho any amin'ny faritra tsirairay zany amin'izao fotoana izao azo faritana ihany izy ankapobeny. Fa manoloana ny raharam-pirenena izay mbola tsy dia mbola miditra ny vola avy any ivelany dia mbola tsy hita ny mandrefy azy amin'izao fotoana izao. Fa fahatongavan'ireo vola ireo zany no hamaritana azy tsara sy ahafantarana ny teti-bola ho any amin'ny faritra. Dia za zany ny sarotra be amiko no mamatatra an'izany hoe raha tena ekena tokoa ny ary ny mangataka komina sy ireo tsy mangataka ka omena dia fomba ahoana nataterahana an'izany. Angamba sarotra angamba no nataterahana an'izany satria mbola miainga any amin'ny zavatra mbola tsy misy ireo komina katsan'ireo. Na tiana na tsy tiana, efa hita sahady fa tsy dia hiditra amin'ilay fampihavanana ny fanjakana ankehitriny ka mitady hirika amin'ny asa izay sarotra tanterahiny. Ny tena fanontaniana mipetraka amin'izao mikasika ny fitsinjaram-pahefana tena izy dia ny hoe ho avelan'ny fanjakana leo tena amin'ny ristorona ao amin'ny komuna misy azy ve ny komuna iray. Jerena daholo zany hoe inona aby ny mety ho fidiram-bola ny komuna mba tonga azy havita tena tanteraka any amin'ny faritra misy azy tsirairay mba tsy ho sahirana lehibe ny tanàna ahafahany manotanteraka n'izany hoe fitsinjaram-pahefana tena izy akoatra ny hetra izay alainy, akoatra ny zavatra maro ny momba ny tsena izay alainy dia adidin'ilay komuna zany no micrée zavatra maro fampidiram-bola. Ranomarina dia mbola tsy fantatra mazava ary tsy voatsinjara amin'ny antsipirian'ny teti-bola ho an'ny ministeran'ny Atitany saray aman-dreny ny faritany, faritra, komuna ary fokotany. Tsy tena hita taratra hatreto ny fahavonona ny fanjakana nao ny fitsinjaram-pahefana araka ny nambarany nanoloana ny FFKM. Ny tsy mbola fivoahan'ny vola avy amin'ireo mpamatsy vola ary dia efa tsy ahafahana mamaritra marina ny vola ho an'ireo sehatry ny fitsinjaram-pahefana ireo. Miresaka fitsinjaram-pahefana izay isika mbola olana ny amin'ny fifandraisan'ireo olom-boatendry sy ny olom-boafidy izay miasa iny anivon'ireny faritra ireny manjaka ny tsy fanarahan-dalàna sy ny kolikoly ho ireo solombavam-bahoaka raha antsika ny fanampanazavana ny iray amin'izy ireo sendra ny mpanao gazetinay Tovy Rakotondravony. Ny zavatra misy manko dia izao misafisy any amin'ny toko politika eo amin'ny fitondrana izy dia milaza fa hoe miova filamatra vaovao indray dia hanao fitantanana vaovao. Non, tsy mety amiko. Zaho hoe to dia miteny amin'ny resaka hoe mpanao kolikoly sy namany. Ny zavatra mahagagady zao. Zaho zao zany efa 2 mandats maire aho 2 mandats député. Ny tompon'andraikitra tsy hoe nitoriko fa nandefasako fitarenana any amin'ny ministère sy amin'ny tompon'andraikitra ambony miahy azy dia lasa gaga fa lasa nisolita grady nazo promotion. Na mpitandro filaminana zany na ao amin'ny manao ny administration zany. Lasa niakatra vao maika ve ny olona ianjadiany tsy ndry azo lena na corruption kolikoly agny amin'ny ambany za député za maire igny aza za député manao an'izany aza tsy raha iny tompon'andraikitra zay zany le fipetraka izy ka manao antsoa fotsiny zany tompon'andraikitra hoe tokony enoanareo ako atsika mba enoana ny feon'ny député zay solombavam-bahoaka
matoy izy lany vahoaka maro nametraka azy eo tokony mba hototeny izy amin'ny responsable zay zany. Fampiaonan'ireo filoha teo aloha efatra mirahalahy amin'ny filohan'ny repoblika mazava ny dingana manaraka amin'ny zotra ny fampihavanana izay tarihan'ny FFKM. Io no isan'ny tena nivoatra tamin'ny valandresaka ao ny mpanao gazety nataon'ireo filoham-piangonana omaly. Ny fanontaniana mipetraka maro dia ny hoe ho tonga hatramin'ny farany ve izay fampihavanana tarihan'ny FFKM zany manoloana ireo fitakiana isan-tsokajy izay apetraky ny isam-bondrona barengo no mipetraka amin'izay fanontaniana izay iverenantsika anatin'ity fanadiadiana ataony Nandriana Rajohnson sy Yves Janel ity ny votoatin'ny valandresaka sy ny fekevitra izay noentin'ny FFKM omaly. Tsy misy afa-tsy ny FFKM ihany no afaka miteny amin'ilay fampihavanana izay efa notarian'izy ireo nandritra ny 3 andro zay. Fepetra izay noraisin'ny mpizaika sy ny fimbonan'ny fiangonana ho fiarovana sy ho fampandehanana ny fampihavanana. Hatreto aloha milaza ho nahavita dingana ny FFKM. Raisin'ny filoham-piangonana efatra amin'ny rahalahy ho andraikitra ny haona amin'ireo filoha rehetra ho tonga ny fampiaonana azy ireo ho fanohizana ny hezaka fampihavanana. Fampifondronana ny filoham-pirenena 5 ny fandimy farany teto amin'ny firenena no tanjon'ny FFKM. Mialoha izay mbola iona tsirairay amin'ireo filoha ireo ny fiobonana ny fiangonana. Ny hevitra manokana avy amin'ny filoham-perinasa satria ny filoham-perinasa dia tsy voakasiky ny korontana teto amin'ny firenena dia tsy mety efa amin'ny fanontaniana momba ny fekekeloka sy ny fibebahana. Ho azy ny fahamarena sy ny fihavanana dia ho hita soritra amin'ny alalan'ny fitsinjaram-pahefana tena izy, fitsinjarana radrary ny ere-pirenena, fampandrosoana mirindra ho an'ireo faritra rehetra tsy misy fitongolanana sy ny sisa sy ny sisa. Ny hevitra manokana avy amin'ny filoha André Rajoelina. Justice aloha vao miroso amin'ny 4F. Ny faniriana manokana avy amin'ny solitena Ravalomanana. Fiverenan'ny filoha Ravalomanana eo anivo ny ankohonany. Vao manomboka nefa milaza ho tsy voakasiky ny fiekekeloka sy ny fibebahana ny fitondrany hery Rajaonarimampianina. Antony tsy hidiran'izy ireo lalina amin'izany. Ny pomba ny Ravalomanana kosa isan-kilan'izay tsy mihevitra fa tsy ny ampiverina ny Ravalomanana etsy Paravohitra. Ny pomba ny Rajoelina mangataka ny fampiarana ny lalàna mialohan'ny irosona amin'ny fampihavanana. Azo verina ve noho izany fa ho vitan'ny FFKM ny fampiaonana azy 5 lahy filoha teo aloha. Fiaonana izay kasain'izy ireo ho vita amin'ny faran'ny volana Desambra. Inona kosa ny hevitry ny olo-pirenena tsotra mahakasika ity resaka fampihavana amin'ny pirenena ity ho an'ny maro izay sendra ny mpanao gazetinay tsy tokony hitondra ho amin'ny tsy maty manota ny resaka fampihavanana sy ny fiekekeloka ho an'ny maro ilaina ny fampiarana ny lalàna. Ndeha hoe notsika ny hevitra ireo olo-pirenena tsotra. Mpiarana foana ny lalàna ka tokony miatra foana ny lalàna. Tsy fampihavanana dia tsy miatra akory ny lalàna fa tokony hampiarana foana ny lalàna. Amiko aloha tsy tandalana Madagasikara. Inona ny antony mahatonga an'izay? Tsisy fampiarana lalàna zany fa manao zedany ny fibro fotsiny zareo. Tsy miatra. Lalàna natao hoan'ny majinika. Fampihavanam-pirenena zany ilaina fa le olona mihitsy zany no tokony eo amin'ilay toe-tsain'ilay mpanao politika mihitsy zany. Tsy miatra amin'ny mpanao politika ny lalàna fa madinika ihany ny aran'ny lalàna. Ny fampihavanam-pirenena sy izay mety ho akony no amaritra ny hoavin'ny Marc Ravalomanana hoy ny filohan'ny Repoblika. Ny tolakandro teo ny filohan'ny Repoblika izay nanoritra fa misy ny didy izay hitazonana azy ka tsy maintsy ajainy izany. Ny filoha Rajaonarimampianina izay nilaza ihany koa ny anangona ny hevitry ny rehetra izay ivoaka avy any amin'ny rafitra milaza fa hitarika ny fampihavanam-pirenena. Nandriana Rajohnson eo amin'ny sarin'ny Yves Janel. No safosafon'ny filoha Rajaonarimampianina ny resaka fampihavanana ny andrasam-balany tamin'ny androany. Olana efa tsy nivata ao anatin'ny taona maro no mahazo an'i Madagasikara hoy izy. Mibaby izany ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Dia hoe satria misy izany ratra izany eo amin'ny firenena dia satria tsy nitsinjaraina ara-drary ny fampandrosoana. Tsy nitsinjaraina ara-drary ny vokatry ny fampandrosoana raha izay mety vokatry ny fitrandrahana ny arena nisy teto Madagasikara. Noho izany dia anisan'ny anankiray anasitranana n'izany aretina misy eto amin'ny firenena tsy veriberenan'ny krizy ary izany no anisan'ny fototry ny
fampihavanam-pirenena dia ny fametrahana n'ilay hoe décentralisation économique décentralisation effective zay manana ny arena zay ananike Madagasikara tia miarina faritra rehetra misy ny Madagasikara no zany dia azo atao tsara zany zavatra mbola nangatakandro nefa ny filoham-pirenena teto momba ny fampiarina izany tsy mitovy ny andraikitra ny tsirairay ho izy antony iandrasany manoloana ny fampihavanana tarihan'ny FFKM Era Jonar Mampianina izay anangona ny fekevitra farany raha ny filazany io fampihavana-pirenena io ihany no amaritra no avin'ny filoha teo aloha any Atsiranana. Misy manontany hoe aiza ny didy izay hitsivolana na ny didy hanjakana na ny didim-pitsarana amin'izany misy zany fa tsy hoe alapopika tsy tifitare akory ka dia hoe horaisina fotsiny olona anankiray dia apetraka fanjakana tandalana isika manaraka atsakasakavana an'izany. Ny atevitra izay atao tokony tamin'ny fandaimanjana dia falazaiko hoe misokatra ho anareo misokatra ho azy ny varavarakely ny fihavanam-pirenena ao ny lalana tokony anaovana an'izany tokony angataka an'izany izy ary tokony anaiky an'izany koa ianareo anaiky an'izany koa izy hoe ao ny lalana fa ratsy zany le izy dia manjary tsy mifandraika ny hevitra rehetrarehetra amin'ny fampihavana-pirenena. Mazava zany zao fa tsy maintsy ny filoha Era Jonar Mampianina ihany no tompo-teny farany amin'ity resaka fampihavana-pirenena ity izay mety aminy no ampiarina. Izy izay tsy tokony anisan'ireo mpampiavana satria mpandray anjara ao anatin'ny dinika. Rehefa avy eo aorian'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay dia asaintsika anaraka ny fandarana manokana ny sampana fampahalalam-baovao fandarana adihevitra izay iresahana manokana mikasika izay resaka fampihavanam-pirenena izay ho vahin'ny ao anatin'izay fandaran'izay Andriamatoa Claude Andriambololona solombavim-boaka teo aloha voafidy tao kandreo sy Andriamatoa Laurent Ramarsan izay tsy afa-fampikambana eo anivon'ny vondrona politika miara-miainga malagasy miara-miainga na ny VPM MMM. Faharaka ny nahitantsika azy teo dia nitolakandro teo no nigadona tandrazana ny filohan'ny Repoblika rehefa avy nandray anjara tamin'ny kongresiera tany ny valanjavaboary natao tany Sydney Australie fampanentenana no betsaka tamin'ny voandalana izay nentin'ny filoha Era Jonar Mampianina avy tany Sydney ny filoha izay avy niatrik'io fionan'io hitarina avy telo eny ny valanjavaboary amin'ny faridranomasina ametraka valanjavaboary amanjatony izay ho vita amin'ny volana May 2024 isika ametraka rafitra maharitra ihany koa andraisana ireo famatsim-bola iarovana ny valan-javaboary ary farany miantso ny fiara-miasa amin'ny tompona andraikitry ny filaminana anatiny amin'ny fitrandrahana tsy ara-drakiny sy tsy ara-dalàna ny andramena ny filohan'ny Repoblika. Amin'ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany ofisialy Robert Yamate izy no omasovon'ny États-Unis hiasa eto amintsika nankatoavin'ny antemirandolona Amerikana omaly ny fanendrena azy izy araka izany no andibitoerana ny Nils Marquardt masovo voatendry farany teto Madagasikara. Fa rehefa miresaka izay fifandraisana iraisam-pirenena izay ihany isika dia fantatra fa andalo ny faridranomasina malagasy ny frégate allemande FGS Luberg manomboka amin'ny telo amby roapolo ny volana novambra ho avy izao ary hiantsona ao amin'ny seranatsambo nantsiranana ity sambo lehibe ity izay tafiditra anatin'ny ady atao amin'ny jiolantsambo aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina sy amin'ny golfe d'Aden. Fa momba ny rara ny dalo niovafo mikasika ireo volabe nomeny fanjakana azy ireo ahafahana miverina amin'ny fiarahamonina na neo ny hevin'ny solombavamboaka ny Madagasikara voafidy tetsy amin'ny boriboritany faharoa Ramatoa Lanto Rakotomanga ho azy tokony any amin'ny sehatrafa no andanina io vola amina miliara maro io rehefa vonina ny fanazavany arahantsika avetrany. Dia hoe ilay vola ny saraina tamin'ny dahalo miovafo ve maninona reny raha 22 millions 22 milliards no heniko hoe ny zarain'ny prime ministre ho an'ny dahalo nefa ny firme malagasy 22 millions ny malagasy maninona reny vola reny inona ka izao ny priorité ny patsy hoe rehefa miovafo ianao dia ho tambatambazana indray zay manko ny malaza zany zao hoe rehefa miovafo ianao na dahalo miovafo tsara ny miovafo fa hoe ho tambatambazana vola indray karazana fandrebirebena ny sain'ny vahoaka malagasy.
aoriny reto dokam-barotra ireto dia ho an'ny Tomasina isika iresaka ny vaovaon'ny tranga mpiaramonina ary mpianakaviana roa no maty namony ainy noho ny asanjiolahy fa eo ihany koa ny fitokona ny mpiasan'ny commune ao Tomasina ao iresaka ny mahakasika ny tsenany Mahamasina ihany koa isika ankoatran'ireo maresaka iraisam-pirenena rehefa avy eo indray ary. Karcher, le nettoyeur haute pression compact et robuste. Idéal pour une utilisation régulière sur des salissures. Équipé d'un moteur refroidi à l'eau, permettant une durée de vie prolongée. Karcher, la pompe sur surpresseur avec un fonctionnement plus silencieux et économique. Découvrez également d'autres gammes de la marque Karcher. Arroseur oscillant, chariot dévidoir, pistolet pulvérisateur premium métal. Karcher, représenté par Sigma Tansbat. Sigma, signé pour entreprendre. Ny ray novambra ka hatramin'ny 1 amby 3 desambra tombola lehibe miaraka amin'ny tranombarotra Baolay mety azahoana télévision 3D Chongong 42 pouces sy réfrigérateur Hisense. Tsotra ny fandraisana anjara, mividy entana 100 000 ariary dia mahazo ticket tombola iray. Tsy ireo ihany fa mbola maro be ny loka ho zaraina. Tonga vaingana ary manatona ny tranombarotra Baolay amin'izao farany taona izao sao ianao no azo an'ilay télé goavambe. Fisarihana ny 1 amby 3 desambra. Baolay, ny tsara trano. Drives it, puts it off, but it's flushed by JJ. Look at the piston. Wiggle, wiggle, wiggle. Vivez vos instants télé comme si vous y étiez. Chez Parabole, c'est maintenant 0 arrière de location. Si aussi, 5 nouveaux bouquets désormais disponibles pour tous les budgets, avec le mois en cours et l'installation offerte. Alors, qu'attendez-vous? Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Digno, parce que les écrits restent. Isle filati manazala, sema piasa zuanti stiala. Asa mesena mnipita pana marube, sati matanza no timani pa materiela. Nanera sisana tuni eraba, mandesi, matanza ke, mandese, timani pa kutovana. Nanera sisi, nakuni eraba, mahalite, yutana pila, pilan pandresi. Pile énergie R20, Dimanzato Ariary, R6, Ronzato Ariary. Ho foanana ny tsenany nalakamisy vaovao tena nanaitra ny maro tamin'ity androany ity io. Tsy ny mpivarotra ihany fa ny mpiantsena ihany koa dia taitra tamin'ny fandrenesana izay vaovao izay mpivarotra anjatony no hiteny amin'ny tsenany nalakamisy ny Mahamasina ambonin'izay mpiantsena Anarivony no mifamezivezy eo isak'alakamisy. Alakamisy androany ny tsenany Mahamasina ankehitriny Anaiso no nanao ny fanadiadiana Njara Randriantsokosa no naka ny sary. Ikiky fiara mifanaretsaka olona mifamezivezy alakamisy indray ny andro etỳ Mahamasina. Tombo fampitona etỳ avokoa ireo mpanara-damaody eto an-drenivohitra hipikolona ny lalana. Anisan'ny mpivarotra voalohany nisantatra izany tsenany Mahamasina izany mamy. Efa zalasa fivarotam-pianakaviana mihitsy eto ity fivarotan'ny kiraro fripo ity. Ny safidiny misy hoe mivarotra lobaka, misy mivarotra kiraro. Nelo dia kiraro raha tamin'ny voalohany dia kiraro foana hatramin'izao. Tsy tapaka rehefa alakamisy vao maraina dia efa tonga eto izy efa mianaka. Tsy latsaky ny 4,000 ariary anefa ny vola laniana hivarotana. Betsaka noho ny mahasikarena azo isan'andro manoloana ny tsy fandehana an-tsena. Lohan'ny tsena mba tsaratsara fa no indray izy non'izao tamin'izao tamin'ity an'ity izy no tena tsisy tsony tamin'ity nomboka tamin'ity titeza mitasian'ity tena tsena izy tsena tsony mihitsy.
samy manara-dalàna avokoa ny ankamaroa mivarotra eto Mahamasina ireto. Fivarotana ara-dalàna izay veto betesin'izy ireo. Hafa ihany izany hoe efa manana toerana manokana ivarotana izany. Eny izay aloha izay ara-dalàna dia tsy voakitikitika satria tontsiny efa plasy efa ela dia izay mahatonga anay hoe tsy voakitika rehefa ohatra ka hoe misy ny olana. Manafa-pahasahiranana ho amin'ny maro ny fivarotana akanjo fripety, indrindra ireo tanora liana amin'ny fanarahana-mody. Ety no azo lazaina fa ahitana ireo akanjo sy kiraro tsara nefa mora. Mety mirary ihany satria manontany anti-robe ty zao dia mirary ihany ny vidiny sady mbola sy tiana varotra. Afaliana ho an'ny mpividy, saingy fahasahiranana kosa ho an'ireo mpamily fiara. Lasa mivarotra avokoa eto ny arabe, zarara misy efa metatra andehanan'ny fiara. Any hoe kan tena marina moa izany tokony hoe vahoarana any tsy asiana varotra ilay sisin-dalana. Toy izao hatrany ny andavanandro rehefa lakamisy etỳ Mahamasina 70 taona maro izay. Varotra sy mividy mifanaretsaka. Ny maraina teo, teto amin'ity toerana ity, varotra misy 470 no indray no esorony fivondronana noho ny tsy fanarahan-dalàna. Araka izany toerana isan'ny ambom-piaona ny Poniniarivo ny etsy amin'ny tsenana lakamisy etsy Mahamasina ijaneny Mahamasina ihany isika ny toy tamin'ity androany ity ny etsika fanadiovana sy fandaminana ny tsena sy ny tanàna ataon'ny fiadidina ny tanàna n'Antananarivo. Ny marana teo mpivarotra 470 teo eo no nesorina nanoloana ny vavadin'ny commune antony tsy fanarahan-dalàna raha ny fanazavana raha tsika ny fanampanazavana makasika izay rara zay. Fa ireo mpivarotra izay nasorindreo mpivarotra voahaingana izy ireo fa tsy mpivarotra ara-dalàna misaky ny lakamisy. Dia voalohan'izany tena maniry le toerana, le lalana izay ifamezivezen'ny fiara zany, na miditra atao amin'ny stade zany na mihodina eo amin'ny rond-point io zany. Ny arabe avela lalaka, ny trottoir alohan'ny olona andeha tongotra, dia mpivarotra makasisiny dia izay fotsiny. Ho an'ny Tomasina isika tsy nandray karama tao anatin'ny volana maromaro mitokana ny mpiasan'ny commune ao an-drenivohitry Tomasina ao nanakatona ny varavarany lapan'ny tanàna mihitsy izy ireo ravo sy ny ekipany viva ao Tomasina no mitatitra ny vaovao. Tsy nilefitra intsony ireo mpiasan'ny commune raikitra ny fitokonana nakaton'izy ireo ny varavarambe fidirana ho azy ireo ny tsy fandraisana ny karama no antony izao fitokonana izao. Efa bolana ho an'ireo mpiasan-tselika, 2 volana kosa ho an'ireo mpiasa raikitra mandray ny karama eny anivon'ny banky. Vola misy hoan'jareo ambonimbony amin'ny toerana ambonimbony ka fa ny vola tsisy zegny lenga misy akozy ireo jiaby mahazo katikaty mahazo ino tsiratsirinjareo moto zay raha tianjareo vidigny asonjareo daholo fo zay mpiasa madiniky sahira kiraha zegny mampalahelo anay kindreko ny mpiasan'iko ny journalé efa bola sapanazo vola karama 500 000 ampianatra mbola betsaka be tsy nianatra tsy mefa droit ny samy maro amin'ny voatoranao fantragno kiraha zegny mampalahelo faragny taogno ty ary zay le mahatonga mpiasa mahay vinitra satria ny sasany marary amin'ny hopitaly amin'izao fotoagna zao dia tsy hainao mihitsy vola hoe aiza hitam-bola fa ny mampalahelo le olo mahaventy mihitsy tsy mety mahatsapa tegna hoe ahoana marigny mety izavatra ty mandeha aiza i vola jiaby miditra amin'ny commune. Raha ny hoe faharetan'le fitokonana aloha zany amin'izao dia zay zany mbola mametraka ihany amin'ny izay ray aman-dreny maventy be ny ato amin'ny commune ato mba hitsinjo anay aloha voalohany indrindra raha ohatra ka hoe resaka hoe faharetan'ny fitokonana aloha zany tena mapetraka atsikany dia arakaraka n'le zavatra mba misy eo ihany angambany amalina azy angambany. Tamin'ny fotoana izay nandalovana teny an-toerana tsy tratra tao anaty bureau fiasany ny filohan'ny délégation. Ity farany izay nanaiky nitondra fanazavana tamin'ny alalany Antsotaroby. No ny fahatarany karama no mahatonga ny trano akaton'ny mpiasa ohatran'le fa nisy teo aloha reo dia zay zany no tena fond dia anatin'izay moa mety anontany any hoe inona ny solution tokony atao dia tsy maintsy fampiresaka aloha dia rehefa avy eo jery ihany koa ny vahaolana maika dia azo atao anatin'izay sehatra. Milaza ny tsy hitsahatra amin'izao fitokonana fanairana izao reto mpiasan'ny komina reto raha tsy misy ny vahaolana. Izy ireo izay miandrandra fatratra ny fandraisana andraikitry ny tompona andraikitra eo amin'ny hevin'ny komina eny fa hatramin'ny fandraisana andraikitry ny fanjakana foibe.
Ijanona ny Tomasina isika ny refitrefitra ny basy omaly tao amin'ny fokotanin'ny Androranga ray mpianakaviana roa no niarana monieny no izay fanafian'ny jiolahy tao amin'ity fokotany ity izay ny tanàna ny Tomasina izay tsy nitsahatra ny nandrenesam-baovao mahakasika ny fanafian'ny jiolahy sy ny tsy fandriampahalemana tao anatin'ny volana maromaro izay mbola iravo sy ny ekipany viva Tomasina trano no mitatitra izay vaovao izay. Ny refitrefitra ny basy tao amin'ny fokotanin'ny Androranga vakiparitra 220 omaly takariva tokony tamin'ny fitoro latsaka. Jiolahy misa 3 izay tsy nisarotava akory ny rongo fitaovam-piadiana mahery vaika no nanafaka tokantrano iray. Tao anaty trano niraradraraka ny tifitra ary potika avokoa ny entana rehetra tao an-trano. Raim-pianakaviana iray no maty voatifitra n'ilay jiolahy. Tety ivelan'ny trano niezaka hanavitra ny rahalainy ny raim-pianakaviana hafa kanjo tifitra ihany koa ny nanjo azy. Arak'izany olon-droa mirahalahy nondraina monieny. Tonga le olona mpanafika reny niditra tamin-jareo tako dia efa vao noalaoala be zany zareo vao popo basy petsaka be sy tako dia nivoaka zany ramoseko na eno an'igny dia nagnaraka nanjy avy tafara za kay mbola nisy raika lako ataketo nisy basy tonga dia nitifitra nanjy tary takeky ny vavahady tary dia za zany nitsoka zany niverina karany tamin'ny tranonay tonga dia namenjare bala raika koa tatiko dia vakeo nisy koa tamin'ny lamosiko anakorosy nalefanjareo fa dia andeha agnaraka anazy dia zany lefa tambadika tary nafaty ny ramoseko zany na seka monjy an'le zokony izy. Ankoatrin'izy roa amin'ny rahalahy izay namony ainy dia voatifitra ary mbola miady amin'ny fahafatesany ihany koa ny zanakavavy ny raim-pianakaviana voatifitra voalohany. Ity farany izay mbola tsaboana ary tsy mahatsaro tena eny amin'ny hopitaly tamin'ny fotoana namoana ity vaovao ity. Mampametram-panontanianany maro arak'izany ty endrim-panafiana ity satria tsy nisy na ny vola na ny entana tao an-trano no lasa n'ireto jiolahy ireto. Iverneto andrenivohitra isika no resantsika teto Omaly ny mahakasika ny olan'ny lavabringa ho anareo fokotany sy tokantrano eto andrenivohitra. Manahoana kosa ny resaka toeram-pivoahana natokana ho an'ny daholobe na ny WC publika izany amin'ny ankapobeny tsy ampy ity fanadihadiana hoentiny Tsiori Arso ity dia ampiseho amintsika fa tena tsy ampy tokoa ny toeram-pivoahana natokana ho an'ny daholobe eto andrenivohitra. Ohatra iray no natao nalaina tety Ambodivoana ny manakaiky ny toby mpiantsonana ireo fiara-pitatitra na ny taxi brosy izany olona narivony no mifamezivezy ety Ambodivoana toeram-pivoahana efatra ihany anefa no misy ety na napakefitra ny anangana vaovao ny eo anivony fokotany Yves Janel no nakantsary. Coopérative Ampolony maro no hita ety Ambodivoana. Mpandeha taxi brosy anarivony no mifamezivezy ety isan'andro. Manana ny sarotra ny fitadiavana lava-pringa rehefa tena sendra ny tsy azo anoharany. Tokony hanana mihitsy ny coopérative ho an'ny client raha fahafantarako izy. Tokony hanana mihitsy satria le anankiroa ery sy ery iny ke ohatrany tsy ampy. Tsy ampy ary tsy maharaka intsony ireo WC public ety. Nanapa-kevitra ny anangana lava-pringa vaovao ho an'ny daholobe ny fokotanina Ambodivoana. Olona tsy manana WC zany mbola misimisy ihany moa izay koa eo an-dalana efa mipoussé azy ireo hanao an'izany WC zany mba tsy hisiny maloto miparitaka eraky ny tanàna. Fitazanana azy zany aloha raha izay WC eto Ambodivoana mbola misy WC anankiefatra reto mbola toky tsy maharaka satria be loatra le olona mifamofo eto. Izay no natokany etaetanay mba nieritreritra hanao WC anankiray indray. Isan'ny mahazo tombontsoa voalohany ireo coopérative. Tsy latsaky ny roapolo izy ireo ety saingy tsy manana lava-pringa andraisana ireo mpandeha avokoa. Mety mihitsy satria raha ty braona ity zao tena eto akaiky ty zavatra ity dia eto daholo ny olona manao maloto tsy azo iainana eto. Raha miampy ety ngamba dia ampy satria rem total reo zao misy ray dia peta pharmacie misy ray dia ity zany ampovoana eto mety ampy tsara. Vokatry ny tsy fahampiana lava-pringa izao sisa no iafaran'ny elakelan-tranona Ambodivoana. Maloto, maimbo, manao maloto ety avokoa ireo mpandeha taxi brosy, eny fa na ireo mpandalo ety fotsiny ary.
Amin'ireo maresaka iraisam-pirenena Michael dos Santos izy no teratany frantsay faharoa vao marina fa isan'ireo jihadista mpanabado tamin'ny horonan-tsary izay navoakan'ny fanjakana islamika ny alady teo no izay nampiseho ny famonoana miaramila siriana 8 sy takalinaina amerikana iray no nahafantarana azy ny taona 13 no fantatra fa nidirany atao anatin'ny vondrona islamika efa fantatra ny sampana mpiady amin'ny fampiorona frantsay rahateo Michael dos Santos fa ho an'ny Burkina Faso avy hatrany isika voatendro Premier Ministre hitantana ny gouvernemanta tetezamita ny lieutenant colonel Isaac Zida tokony anangana ny gouvernemanta ny ity lieutenant colonel ity ary niantso ny fianakaviam-be iraisam-pirenena mba hanoana azy ny gouvernemanta hotariany izay manana andraikitra lehibe dia ny anangana ny hitarika fifidianana afaka heritaona France 24. Ny colonel Isaac Zida izy no voatendro Premier Ministre hitarika ny gouvernementany tetezamita Burkinabe. Nous allons œuvrer en toute humilité et dans un ataontsika ny ezaka rehetra amerenana ny fatokisan'ny mponina amin'ny asa sy ny fitiavan-tanindrazana fa tsy ny fitiavan-tena mba ahafahana mametraka indray ny filaminana sy ny fandrianam-pirenena. Sans calcul égoïste pour renforcer la paix sociale, la sécurité nationale et la cohésion intergénérationnelle. Nandrasany maro io fanendrenan'ny Premier Ministre io hatramin'ny nametrahana ny filohan'ny tetezamita Michel Kafando nankasitrahan'ny filoha manokana ny fandraisana andraikitry ny tafika taorian'ny fialan'ny Blaise Compaoré ny faran'ny volana oktobra lasa teo. Nisaotra manokana ny colonel Isaac Zida ihany koa ny filoha mifanipaka nefa ny fijery any Ouagadougou makasika ity fanendrena Premier Ministre ity. Moi, je n'apprécie pas le fait que le colonel tsy mankasitraka io fametrahana ny colonel au Premier Ministre io ampy tokony sitaka lavitra ny resaka politika izy. S'écarter de tout ce qui est politique. Ça très bien. Amiko tsara io fanapahakevitra io olona matanjaka no ilaina. Filaminana fotsiny no ilaina manome tsodrano azy zay. Araka ny rafitry ny tetezamita tsy misy afaka mirotsaka hovidinina amin'ny taona 2022 na i Michel Kafando na Isaac Zida amin'ny fifidianana izay ho filoham-pirenena vaovao any Burkina Faso. Io fifidianana io izay anamarika ny faran'ny fitondrana tetezamita. Premier Ministre tsy dia ankasitrahany Burkinabe ny lieutenant colonel Isaac Zida zadinoana aorian'ny vaovao amin'ny fiteny frantsay ny fandaharana adievitra izay iresana manokana makasika ny fampihavanam-pirenena anasana n'Andriamatoa Claude Andriambolola solombavy-moaka voavidy tany Kandreo solombavy-moaka teo aloha voavidy tany Kandreo sy Laurent Ramarsan mpikambany anivo ny vondrona politika malagasy miaramiainga fa mialohany teny sarahantsika indro fitinina ireo vaovao nisongadina ny laza ny filohan'ny republika fa iankina fampihavanam-pirenena ny hoavy politika ny Marc Ravalomanana ny tsenany Mahamasina dia ny elin'ny feo fahoravana ny tsena nalakamisy vaovao izay tena nanaitra ny mpivarotra sy ny mpiantsena ny Tomasina kosa dia iray mpianakaviana roa no namoy ainy noho ny fanafian-jiolahy tao amin'ny fokotany iray tao Tomasina tao ary tamin'ny maresaka iraisam-pirenena ny fanendrena ny lieutenant colonel Isaac Zida ho Premier Ministre tany Burkina Faso tapitra hatreto ny fiarako taminao rahampitso amin'ny amin'ny 12 sy fahefany fotoananao manaraka ao anatin'ny midi événement rehefa aveo kosa amin'ny 7 sy fahefany ny fotoanako aminao manaraka anatin'ny vaovao amin'ny fiteny frantsay veloma tompoko. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Baolai vous a présenté Viva Événement.